tadidio fa ny fiainana araka ny teneniko hoe sy indraindray io mety mandalo épreuve ianao indraindray io tena hoe milamina milay be fa ce qui est sûr dia tsy maintsy miaka midina eo foana io fa tsisy hoe io zany fa dia à tout moment dia ayez tout le temps du courage soyez tout le temps forte ataovy ao an-tsaina hoe ninona zavatra mitranga ny concevoir anao Andriamanitra ho olona hanana confiance anao ho olona miratra concevoir anao Andriamanitra olona tena hoe hatratra vita mahatratra ny objectif anao ny épreuve rehetrarehetra izay manoloana anao dia tadidio fa épreuve ahafahanao misondrotra amin'ny avy kokoa ahafahanao hanana expérience amin'ny fiainanao ahafahanao manana ataoko hoe indray mampitombo CV reny izay moa filazany tao antsinako anazy mampitombo CV ahafahanao hanana qualité mihoatra lavitra noho ny efa nananao teo aloha teo dia izany hoe ilainao zany fisian'ireny zavatra ireny ahafahanao mivoatra foana amin'ny fiainana dia aza miabandona zany mihitsy na manana projet ianao na manana fikasana ianao na manana désir tout au fond de ton cœur atao foana hoe tanteraka ity amin'ny anaran'Andriamanitra dia apetrao eo am-pelatanana foana mba ahafahany hoe mety aminao kokoa hoe ny projet izay désirenao iny izay hoe tianao ho tanteraka iny sa tsy mety aminao anatina vavaka no ahafantaranao an'izany hoe miroso amin'iny ianao sa tsy roso amin'iny na hoe misy lalana hafa atoron'Andriamanitra anao izay ny tena important be amin'ny vavaka tena tadidio izay zavatra za zao tena teneniko anareo fa zavatra nataoko rehetrarehetra ireo tena hoe tsisy nieritreretiko izany reo il y a 5 ans de cela tsy nieritreritra mihitsy hoe aty Maurice tsy nieritreritra mihitsy hoe hanao zavatra ohatran'izao tsy nieritreritra mihitsy hoe tena tadidiko tsara mihitsy ny vavaka ny zavatra nyteneniko tamin'ny vadiko sy tamin'ny tantinako dia hoe za ve ny anao coiffeuse za ve ny andeha hiasa anatin'ny resaka salon de coiffure zany tena izay mihitsy ny zavatra reny nefa n'izay nitondra an'Andriamanitra dia ina le izy nanana misy succès kokoa le izy par rapport amin'ny zavatra izay nataoko taloha dia izay le niteneniko anareo hoe rehefa misy zavatra iray dia tsara mihitsy manana projet fanirina sy ny sisa fa hoe est-ce que ce sera cela selon la volonté de Dieu iny zavatra iny izay aloha mila tena hoe apetraka eo am-pelatanan'Andriamanitra foana satria Andriamanitra irery ihany mahafantatra hoe ity no mety aminao dia ity tsy mety aminao dia izay dia tadidio ihany koa fa ny zavatra rehetrarehetra izay kasainareo atao sy ny sisa dia aza tenitenena amin'iza zany mihitsiny tsy hoe akory hoe monsieur milay ianao raha vao tsy miteny tsy hoe akory hoe miavinavina ianao raha vao tsy miteny izay ataoko anareo avelao ny olona sy ny eritreriny maloto sy ny zavatra teneny ao am-bava ho anazy irery ihany dia anjarany ao ambony anjaran'Andriamanitra ny juger ny sorny mahakasika an'izay fa tadidio ihany koa fa ny fieritreretina zavatra ratsy aman'olona ninona zavatra ataon'olona iray fieritreretiny zavatra ratsy dia efa péché zany hoe raha misy zavatra misy olona zao ka ohatra ka hoe manampy olona mahantra izy dia ianao miteny hoe manampy olona mahantra miseho milay manam-bola nga manampy olona mahantra nefa n'izy manampy olona mahantra efa d'ailleurs efa zavatra tsara zany dia ianao nefa mieritreritra zavatra ratsy izany hoe ny impureté an'ny fanahinao sy ny sainao sy zavatra nyteneny vavanao tadidio fa miretourner aminao foana ihany ary zavatra izay tsy maintsy ampahafantarin'Andriamanitra anao foana na oviana hoe io ny valin'ny zavatra eritreretinao io ny valin'ny zavatra tenenao aman'olona dia io ny valin'ny zavatra ataonao dia izay le izy dia manova foana ny tsara raha tianao hanana karma tsara ianao amin'ny fiainana manova foana ny sosiny tsara manampy foana olona dia miezah foana olona ahoana re zany olona matahotra an'Andriamanitra sy ny manao ny zavatra tenen'Andriamanitra amintsika anatin'ny baiboly enfin ny fomba itenenako anazy angambany ohatrany hoe tsy dia mety loatra izay moa zany za moa zany andrano ohatrany tsy ao anatin'ny fanaovana kabary milay sy ohatran'izany fa izay fotsiny angambany azonareo ny tiako tenena fa dia courage foana dia izay amin'ity fiainana efa araka ny teneniko anareo ity voaingany vao eo aho zao mbola tsy namita an'ilay boky fa tena hitako ny domination an'ity zavatra iainantsika rehetrarehetra ity
ny zavatra ataony Amerikana, ny domination resaka hypnotisation resaka médiathèque, resaka psychologie, manipulation psychologique amin'ny resaka médiatisation an'izao zavatra rehetrarehetra izao, ny teknôlôjia sy ny sisa, dia tena raha mamaky an'izay boky izay nareo dia misokatra ny sainareo hoe tena marina izany, tena marina izany, tena marina izany. Mbola izy fotoana resaky tantaranareo an'ilay izy fa izay boky izay normalement tsy navelan'ny Amerikana mivoaka satria ohatran'ny hoe ahoana re izany itenenanareo anazy, ohatran'ny hoe arma, ohatran'ny hoe mandoto ny domination an-jareo ilay izy amin'ity monde izay iainantsika ity, dia tsy navela mivoaka mihitsy ilay izy. Ilay boky efa mivoaka efa tany aloha be tany dia avy eo dia taty aoriana kely taty ohatran'ny hoe niady foana ilay fianakavian'ilay mpanoratra azy efa maty, fa niady foana ilay fianakavian'ilay mpanoratra dia taty aoriana nandalo fitsarana zavatra ohatran'izany mihitsy ilay izy dia niady foana dia voaka ihany ilay izy nyfaly. Fa raha mihaino an'izay ho anareo dia ozinareo hoe tena marina izany ary naty tena marina izany. Zavatra teneniko anareo dia fotsiny hoe rehefa mijery Facebook dia aza monsieur laisser aller ny zavatra tenen'ny olona. Izay zavatra tenen'ny olona rehetrarehetra ao tsy ho voatery ho marina satria viony atao hoe monde virtuel. Za raha ohatra hoe za zao amorona zavatra sur Facebook hoe za ane ka manana villa ngeza be, za ane ka zao ny anarako ane tsy naty fa ny anarako ane zao dia mino ny olona satria inona ny zavatra mitranga amin'izao, ny olona lasa misurattaché kokoa amin'ny virtualité noho ny réalité. Any ka rehefa misy zavatra mitranga amin'ny réalité atsika amin'ny fiainantsika tena izy dia tsy haintsika tsony midistinguer ny virtualité sy ny réalité, dia eo amin'izay tsika no manana choc, eo amin'izay tsika no manana an'ilay hoe tsy haintsika miaffronter an'ilay izy dia eo amin'izay tsika lasa midérapy, lasa manaonao foana dia izay nefa ny tena manimba ny maha-olona izay zavatra izay. Azonareo ilay izy dia izay somary un petit peu lalina kely zavatra teneniko izay fa raha mandinikinareo dia izay ilay izy. Fa dia za aloha izany conseiller foana hoe raha ohatra ka hoe te hivoatra sotra an'izany dia ny zavatra enoana jerena, zavatra ataonao sy ny sisa dia ezao foana hoe de source positive ilay izy fa tsy de source négative raha te hivoatra ianao. Fa tsy hoe vao manokatra Facebook dia andeha hijery ny comédienne ihany aloha za raha nga fa tena lalanaky ny fiainana fa tena tsisy atao tena zao. Aleo raha mijery zavatra instructif hoe manampy anao miaffronter ny zavatra izay mahazo anao toy izay zany zavatra izay aloha izany. Fa misy nanontany anahy be dia be mihitsy ny tato fa tena tsy hitako ilay izy raha tsy izao fa tena variana be Lick-Hélène, je t'en prie kia minamina kokoa naky produit mba afaka atao routine amin'ny tarehy isan'andro hoe tokony tsy maintsy atao mba ho tezaina an'ilay tarehy fa tsy mampiasa anti-tache. Ho an'ny olona tsisy anti-tache dia arakarak'ilay catégorie ana peau aloha ny fahafantarako anazy, za aloha tsy spécialiste ny resaka tarehy fa tsy maintsy mijery ianao hoe plutôt catégorie peau sèche ianao sa peau grasse. Arakarak'izay no ahafahanao hoe inona zany astuce mety kokoa satria za tendance grasse, za tendance sèche dia mijery astuce naturelle. Fa ny tena tsara fotsiny rehefa hoe mivoaka matetika ianao any ivelany, na ihany koa hoe tsy voatery ianao manao maquillage fa hoe mivoaka matetika any ivelany tsy ohatr'izany dia ny tena tsara indray mandeha isan-kerinandro manao masque, indray mandeha isan-kerinandro manao gommage exfoliant dia isan'andro dia miaro ny tarehy amin'ny masoandro foana sy ny zavatra extérieur rehetrarehetra. Na ataoko hoe tsisy masoandro ara fa ny tsara foana manao écran solaire satria iny manampy anao hiaro ny tarehanao amin'ny pollution, amin'ny vovoka, amin'ny setroky fiara, setroky ny sigaran'olona izay tsy fantatro ahoana any sy zavatra ohatran'izany dia mba manampy ilay izy. Izay fotsiny routine tsara atao zany isan-kerinandro ohatra ka hoe mivoaka ianao. Fa raha ohatra hoe ao an-trano matetika ianao tsy voatery ianao an'izay, mety afaka hoe ataonao alternenao ilay izy chaque 2 semaines 3 semaines ianao manao an'izay routine masque, exfoliant sy ny
zavatra mety hoe hitanao hoe hiditra tena kely taresy ohatran'izany isan'andro mba tsy ho maina be ohatra satria tendance sèche ianao ohatra arakarak'izay fa be dia be ny astuce naturel fa manasa anareo hijery Google foana e amin'izao dia rehefa ohatra ka hoe ana dia Google manome toky e en Google. Coucou, merci qui nanampy mbola ao am-pikarakarana aloha, je reviens vers toi. Ok, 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 ataovy moramora eo kia, ataovy moramora eo. Ilay safran ve na savony araky mety ny tena tsara indrindra ilay vovoka mihitsy. Ilay vovoka safran mihitsy ny tena tsara. Ilay vovoka mavomavo. Iny ilay safran iny mihitsy ny tena tsara satria savony efa misy composant hafa ny ao anatin'ilay izy dia lasa tsy ilay 100% safran intsony fa ilay safran tena pur mihitsy ny tsara. Aiza no ahitana an'ilay masque? Iny masque iny izao vidiko tany amin'ny grande surface tao amin'ny super U izany hoe ihany koa izany mety ahitanareo anazy. Landy Rakotonirina coucou Nati coucou Ndry aki coucou. Izay tsy manana fanontaniana intsonareo Ndry ve concours top ina top modèle niaka tamin'ny vita eny aky za ihany izy iny za ihany tamin'izany populara ny anaran'iny populara ny anaran'iny fa za ihany iny efa zavatra efa nilalofana moa ireny zavatra ireny za tamin'izany tadidiko tsara mihitsy ny faniriko hoe hanao styliste sy ohatran'izany tena hoe nankafy be an'iny vita iny mihitsy ny akony fa bon aiza misy mivarotra an'izany vovoka izany aky azafady any mivarotra épice apparemment ao Atsaralalàna misy amin'ireo karahanareo mivarotra épice teneny hoe épice safran zaza 13 ans ve afaka mampiasa ireo produit ireo fa feno mono izay aloha izany dia aleo manontany ny dermatologue raha ohatra ka hoe mbola ankizy 13 ans ilay izy aleo manontany spécialiste foana fa aza manandrakandrana fa ny astuce naturelle kosa par contre afaka ataony ankizy na 13 ans ary tsy maninona merci ki namalindry eny aky efa lehibe efa plein efa mature efa en âge de maturité mihitsy izao eo tamin'izany mbola ataoko hoe eny tamin'izany koa efa matotra ihany fa mbola hitako hoe mbola zaza ihany satria mbola anatin'ilay hoe inona aza izany tena ataoko amin'ity fiainana ity anatin'izay Maoul, merci beaucoup, je t'en prie. Ante, merci beaucoup, je t'en prie. Tsy manafanontaniana intsonareo Reny expérience ireny moa izany ahafahana mianatra zavatra be dia be fa araka ny teniko anareo za nandritra ny fiainako rehetrarehetra zavatra nilalovako rehetrarehetra dia za moa izany taizan'ny tantinako fa tsy taizan'ny mamako tsy taizan'ny dadako fa tantinako tena hoe niezaka ny taizana tao anatiny hoe tena hoe mba olom-banona mihitsy satria nataoko raha hoe io ohatra hoe ny fanaovana miaina miaraka amin'ny olona sy ohatran'izany za jamais ka hoe mety hoe teneniko anareo raha hoe manam-pelonana azy dia mety tsy à ce point hoe manam-pelonana mijanona anatin'ny foko ilay izy hoe fa maninona ary azy izany fa maninona ary ny olona mahavita sy ohatran'izany tamin'izany amin'izao moa izany tsy manao an'izany intsony fa tsy à ce point hoe ohatran'ny olona amin'izao fotoana izao hoe manana méchanceté tena hoe grave be tena hoe felonana olona tena avitan'ny olona amin'izao fotoana izao mamono olona avitan'ny olona miteniteny foana anatin'ny Facebook avitan'ny olona manao méchanceté tsy haiko manahoana izay tsy takatrintsika mihitsy dia izay tenenako koa ny hitako tena hoe ataoko hoe tamin'izany mbola tsy mifikitra tamin'Andriamanitra fa hoe ianao rehefa manao miezaka manampy olona za kosa raha ohatra hoe misy namako ohatra hoe teny hoe ay Nati sao dia afaka manampy anatry miezaka foana manampy tena hoe manampy izay nataoko hoe tsy manana fa miezaka manampy foana midonner conseil dia manampy dia nitako hoe en retour ny zavatra azoko malgré ny zavatra ny ainako rehetrarehetra dia misy olona manampy anahy
Indraindray anatin'ohatra hoe situation tena tsy ampoiziko za miteny hoe tena tsisy fika atsony nga fa tena misy olona izay tsy ampoizinao tokoa dia manampy anao ohatran'izao. Izay ilay teneniko anareo, fiainana dia karma, fa matoa mamerimberina aminareo an'izany, tsy hoe nitenenin'ny dadabeako vo teo anazy ny zavatra any, na hoe niteneniny tsy haiko iza tamin'ny Facebook teo anazy, fa ny expérience ny tenenako anareo an'izany, hoe manova foana ny tsara fa ny zavatra ataonareo ihany no miverina aminareo. Dia ohatranahy tena teneniko anareo fa izay foana ny anany ny zavatra niainako malgré hoe nisy nanao méchanceté anahy chaque fois, misy ny olona dia za koa tezay nitantinako hoe rehefa ohatra hoe tezitra manolo ianao dia aza mba manana rancune zany mihitsy, ajanony hatreo ohatra ny androany ianao tezitra tamin'ilay olona dia ajanony amin'iny androany iny, fa ny apitso mieza pardonner an'ilay olona hoe azafady raha niteny zavatra ohatran'izao sy ohatran'izany, dia ninazy izay foana nataoko, izay foana nataoko any izay domoana izay. Sûrement izy mety mijerijery ny laivako any izay sipa izay tadidiko tsara mihitsy, tsy mifankahazo mihitsy n'izay nisy taona, fa inona zavatra nataoko fantatro hoe diso, dia ny zavatra nataoko lasa nandeha nividy gâteau kely anazy tanatina pâtisserie sy ohatran'izany dia hoy izay hoe tia Andry dia je suis sincèrement désolée de tout dia enga anie tsisy malentendu intsony amintsika, hitanareo izany zavatra izany avy amin'ny tantinako izany, izy nitaizanay zavatra ohatran'izany foana, nefa tamin'izany araka ny teniko anareo tsy hoe mifikitra amin'Andriamanitra ka mifantatro hoe anatin'ny baiboly anie ka ohatran'izao no tokony atao fa izay dia ny zavatra niainako depuis mon enfance jusqu'hatramin'izao ohatran'izay foana. Dia izay koa ilay teneniko anareo hoe rehefa misy zavatra dia ezao foana mandray pozitif an'iny mba tsy hanananareo felonana, mba tsy hanananareo zavatra negatif aminareo, dia iny ny animbanareo avy eo. Iny zany zavatra negatif izany, felonana fa nanana mauvais œil, fa satria na tia na mpiseho an'ireny produit rehetrarehetra eny, sûrement elle est arrogante, sûrement monsieur milay be fa satria mipetraka any Maurice, sûrement monsieur milay ho tsy haiko ina satria mba mana salon kely tsisy dika ao Maurice ohatran'izany. Hitanareo zavatra ohatran'izany dia efa ianao ihany mamorona ny négativité anao, dia négativité iny vadika ho azy malédiction anatin'ny fiainanao avy eo. Iny zany zavatra maudit zany, zany zavatra maudit zany, zavatra ataonao rehetrarehetra dia tsisy mandeha amin'izay loniny, izay le izy. Tsy izany ny anan'izay zavatra izay, fa manodidina anahy nahita an'izay impiry namany, havany, impiry mahita an'izany foana, dia za miteny foana hoe mivavy, aza mieritreritra zavatra ratsy aminazy, aza manao an'izao fa tsy mety izany, fa miretourner aminazy ilay izy avy eo. Dia izay ilay izy, fa enfin io koa moa za moa miteny an'izany tsy hoe miteny anareo hoe tena hoe ho anjely be manana ny défaut tena manana ny défaut mihitsy fa miezaka foana manao ny zavatra tsara aman'olona satria izay ilay izy, fa io moasakasaky ny olona za koa tsy afaka manome tsiny ny hafa satria samy manana ny circonstance sy ny environnement social ny aina ny tsirairay. Misy izao olona iray mety hoe niaina tao anatin'ny zavatra négatif be, violence, teniteny foana, fangalarana, inona ihany koa miaina anatin'ny resaka zavatra ratsy rehetrarehetra dia lasa iny ny concevoir an'ilay olona avy eo. Dia izay mahatonga ana hoe rehefa misy olona miteniteny foana anatin'ny pejy dia miezaka foana se mettre à la place n'iny olona iny, dia any fahendrena afaka mba ataoko dia aleoko mibloquer anazy fa tsy mamaly anazy, satria tsy niaina ny zavatra niainany izahay tsy mitovy, izy mety hoe manana ny souffrance any manokana matoa izy miréagir ohatran'izany, fa kosa miezaka amin'ny eo amin'ny placeny hoe matoa izy miréagir ohatran'izany, tout au fond d'elle, elle ne veut pas être comme ça, il ou elle ne veut pas être comme ça, fa misy zavatra iainany matoa izy lasa manao zavatra ohatran'izany, zavatra niainany manodidina anazy, zavatra nataon'olona anazy matoa izy lasa manao an'izany, dia aleoko tsy mamaly satria tsy anjarako izany, tsy anjarako, fa aleo izy hoany dia izay ilay izy, izay mahatonga ana miteny anareo amin'izao fotoana izao mba tsy hakako négativité an'olona, dia aleo ny zavatra tenenin'ny olona sy eritreretin'olona ho an-jareo ihany fa tsy raisiko ilay izy. Ohatra hoe misy miteny hoe ty si petit coup tena izao ty, ty si petit coup izao ty, dia tenenin'ny zareo ilay izy anatin'ny lohany sy tenenin'ny ambava ilay izy, fa oza hoe bon que ça reste pour elle dia anazy ihany izany.
dia izay tenena izay ny ananarako anareo mba miazaha mianatra an'izany caractère izany a rehefa tianareo hoe tena ampy kokoa nareo a amin'ny fiainanareo a tianareo hoe tsy hanana zavatra ratsy nareo manodididina ny asanareo manodidina zavatra iainanareo ao an-trano vao mivoaka ianao surtout rehefa vao mivoaka izay mihitsy ny tena olana dia izay le izy mba ampy foana nareo amin'ny olona rehefa sendra anatin'ny tena hoe moment de détresse nareo dia tena tadidiovy ity fa misy olona tsy ampoizinareo foana hanampy anareo dia izay le tenentsika hoe tena miracle tena hoe izay le bénédiction de Dieu izay satria hitan'Andriamanitra ihany koa ny zavatra ataonao ane izay le izy. Coucou Piskely. Merci beaucoup Nanaïna. Bonjour. Tena. Merci ina moa zany plaisir ho anahy no mitantaranareo zavatra ohatran'izany hoe fantatrinareo tsirairay samy manana ny fiainanareo a fantatrinareo tsirairay samy manana ny ny zioga izay hoentinareo tsirairay ny souffrance anareo manokana ny mety hoe stress anareo manokana mety hoe ny inona ihany koa samy manana tsika na zay ihany koa raha manana an'izay fa ny hitako hoe na samy hafa na taloha sy iza amin'izao a taloha raha ohatra ka hoe malgré ny zavatra niainako tena hoe ozy hoe tena tsy rariny ty fiainana ity tena injuste be ty fa maninona izany no mahazo zavatra ohatran'izany nefa izany miezaka tena un certain moment donné tena teneniko anareo a tena tafiteny an'izany mihitsy amin'ny tantinako hoe tsika miezaka manao tsara manolona tsika miezaka manao an'izao tsika miezaka manao an'izao fa maninona tsika miaina zavatra ohatran'izao dia tantinako moa miteny hoe tadidiozy izy fa ny zavatra ratsy ihany koa dia misy fiafarany io fa tsy éternel izany dia manana courage foana fa inona ary ty zavatra ohatran'izany dia ohatran'izany taloha fa malgré ny zavatra niainako a tsy niezaka niova mihitsy hoe andeha hanao ratsy toetra koa raha satria ny olona ratsy toetra amiko andeha hanao an'izao koa raha satria ny olona manao an'izao amiko fa niezaka ny garder ny personnalité ako foana izay nitezany tantinanay anahy depuis izaho mbola kely dia izay dia rehefa no nifikitra tamin'Andriamanitra amin'izay dia eo aho vaonicomprendre ny zavatra rehetrarehetra hoe ake izany rehefa misy ny zavatra mitranga ohatran'izao dia zao fa nitako hoe ny nahy tena hoe nirassuré anahy sy nananako taloha tena olona ataoko hoe ahoana re tenenareo zany olona tsy mba nanana confiance aminahy zany mihitsy izay na tonga anahy taloha hoe garçon manqué sy ohatran'izany tantaranareo an'izay tao anatin'ilay resaka maquillage iny tsy nanana confiance anahy mihitsy ny satria be dia be ny zavatra niainako tambola kely araka ny teniko anareo hoe tsy teo anilan'ny dada tsy teo anilan'ny neny fa nitezain'ny tantinako dia tamin'ny âge de l'adolescence tena c'était pas facile tena c'était pas facile pour moi fa malgré an'izay no nataoko hoe no malgré an'izay tena hoe par hasard ilay izy nianatra tamina sekoly katolika dia ataoko hoe nataoko raha hoe tanatin'ny âge de l'adolescence ianao mazava ho azy tsy ohatrany dia hivavaka be ohatran'izany fa nisy fitezana resaka ara-panahy foana azonareo ilay izy dia izay dia rehefa mieritreritra n'izany rehetrarehetra izany dia ozy hoe kay Andriamanitra teo foana fa tsy mba nanary izany mihitsy nataoko raha hoe tsy mijery anazy tsy manonona ny anarany tsy mieritreritra anazy tsy mitotal anazy izay angamba filazana anazy tsy mitotal anazy akoa fa eo foana izy fa izay fotsiny anahy ny conseillako hoe miezah foana manao ny tsara fa tsy avelan'izany mihitsy nareo lasa mitotongana amin'ny tany eo foana fa mahita miracle foana nareo dia manana finoana manana patience izay ihany koa ilay izy be dia be ny zavatra afaka resahantsika momba an'izay satria amin'ny fiainako manokana izao raha resaka hoe fanambadiana aza dia ohatran'izany hoe ny namako rehetrarehetra efa hoe ouais à l'âge de 25 ans efa manambady manao mariage mipoapoaka be lasa any an-dafy za tia nanao firannée universitaire tsy mba mana opportunité ho akany an-dafy ny cousinako lasa any an-dafy zao nankarahy anazy any rehetrarehetra izany fa avy eo ohatrany hoe ninona zavatra nandalovanao dia tsy maintsy napahitan'Andriamanitra anao aloha zavatra be dia be tsy maintsy lalovanao dia mafiairana amin'izao tena hoe fiaira be satria ny zavatra nilalovako tsy mitovy amin'ny zavatra lalovan'ireo olona izay nitsiriritiko ireo fa mihoatra lavitra kory
dia izay zavatra nefa tena hoe nanampy be anao ohatra hoe manana zavatra aty Maorisy. Azonareo ilay izy. Raha ohatra zany ka tamin'izany tonga dia hoe mety hoe tonga dia hoe nanana opportunité ka hoe manam-bola ny ray aman-dreniko hoe andeha hianatra aty andafy tsy ohatran'izany mihitsy ny fomba fandraisako zavatra, tsy ohatran'izany akory mety hoe fomba fijeriko an'ity fiainana ity fa mety ho zavatra hafa fa nampandalovon'Andriamanitra chemin hafa zany hoe lalana hafa tonga na olona tsara kokoa noho n'le nieritreretiko taloha. Dia izay be dia be zavatra tiako tantaraina aminareo fa izay angamba ny aloha ny androany fa manaraka tsika amin'ny resaka misimisy kokoa dia ny expérience vécue sy ohatran'izany satria mahafinaritra ana foana moa zany mitantara anareo an'ilay izy tsy hoe fitantarako be ny fiainana anatin'ny Facebook fa mba hoe mitantara anareo zavatra niainako koa hoe mba ahafahanareo ihany koa hoe ve izany izy ity tena marina izany koa zany na tia miaina zavatra ohatran'izany fa tsy izay irery miaina an'ity zavatra ity fa tena be dia be ny zavatra niainako misy hatramin'izany hoe tena hoe vonanomboka hoe nanana indépendance anahy manokana hoe tokantrano sy ny sisa nisy fotoana tena hoe tsy nihinan-kanina. Azany zavatra izany na ny kozinako any Canada raha vao Maria teny hoe vindry nandalo an'izany fa manino indry tsy mba niresaka tamiko mihitsy afaka nandefa zavatra kely andrisy ohatran'izany fa aleoko ilay izy nigardena ho anahy foana satria kombako manokana ilay izy fa tsy kombahan'ny fianakaviako, tsy kombahan'ny dadako, tsy kombahan'ny tantinako, tsy kombahan'ny zokona ohatran'izany fa kombako manokana ilay izy. Nisy fotoana tena teneniko anareo fa tena matory ahoana moa filazan'ireny nuit blanche ilay tsy mihinana inona tena nisy fotoana tena andalo an'izany izay no tonga anareo nisy fotoana taloha tena mahikely nisy fotoana nandalo an'izany dia efa nahitan'izany fahantrany izany koa hoe ohatrany ahoana izany tena hoe fahantrany izany tena ohatrany ahoana izany dia efa nahitan'izany koa hoe tena hoe migalabona be fa ny tena tiako tenena aminareo fotsiny dia izao ny anahy fahitako anazy tena aleoko miaina tranquille hoe simple toy izay anatin'ny fortune satria itanareo ok manana izay moa zany teneniko amin'ny vadiko foana ok andehantsika zany anao fiainana luxe fa ho akaiza izay zavatra izay ho afa-po ianao ve ho satisfait sans mampisy bonheur éternel anao ve zany mampisy bonheur anao total ve zany zavatra izany tadidiova ny olona ny satisfait ny olombela dia ny satisfait foana io zao ohatra hoe ahoana re zany hoe surtout hoe zavatra azonao moramora zany anatina fangalarana anatina prostitution tadidiova manana ohatra izao anao manana iPhone 15 dia tsy ohatrany tsisy dikany aminao iny ohatrany hoe tsisy tsirony aminao zany mihitsiny ohatrany hoe tsy heninao mihitsiny le tsisy ohatrany hoe tsy heninao le plaisir hoe tena hoe ohatra hoe mifofotra ianao vao nanana an'ity na hoe miaina an'izany hoe makany amin'ny hôtel luxe zany efa miaina an'izany koa hoe makany amin'ireny 5 étoiles sy ohatran'izany re fa rehefa makany ianao dia izany hoe bon ohatran'izao zany 5 étoiles zany fa tsy sentira tsy maheno an'izany bonheur ohatrany hoe le fait hoe ianao eo ianao anatin'ny tokantranonao kely anatin'ny simplicité maximum dia miainana atao hoe miaraka aman'olo ianao entouré ianao miaraka memesy ohatran'izany tsy haiko hoe samy manana ny principe hoe fa za tena hoe nahita an'izany hoe ohatrany ahoana izany fiainana hoe luxe zany fa tena je préfère lavitra hoe olona hoe tsotra noho ny olona anatin'izany zavatra izany dia izay mahatonga ana hoe moi je suis pas intéressée andeha hividy an'izao hoe andeha hividy an'izao dia io zao ny vadiko zao no tena hoe ahoana ity satria tsy maintsy namidy le nisanina keliko na alahelo koa tsy maintsy lasa izy io fa nisy nanomboka nanana problème le izy dia hoe ahoanao ozy izy fa hividianana le ina moa izy ity hividianana ohatra ny le jipa kely reny dia io zay hoe anana jipa fa ina nécessité an'izany misy eo aman'olona fotsiny hoe io fa manana jipa ary ako dia inona le plaisir anatin'le izy inona le enfin tsy haiko azonareo hoe ny tiako tenenina no zay hoe aleoko ry ty 4L vidian'ny 4L ty Maorisy dia io zao vadika aza dia miteniteny foana fa tsisy 4L zany aty tsisy 2 chevaux aty dia izay le izy fa bon izay
Izay ny afaka teneniko anareo. Ela be aho ny alef be mandalo se nahita. Efa efa sinona ny aina moa izy ity Saint-Esprit zany mura Jean-Caisse. Ça aloha zany tena teneniko anareo fa ty réseaux sociaux ty tena moi je suis pas trop aussi dedans je suis pas trop fan fa be dia be ny zavatra ratsy anatin'izy ity fa rehefa tena dinihana le izy tena bon fa io moa zany izay foana le teneniko anareo hoe réalité koa tsy maintsy iainana tsy maintsy affrontena tsy afaka mihitsy ianao hoe ay fa satria hono ny Facebook sy ny réseaux sociaux hono misy zavatra ratsy dia aleo zany désinstallena tsy afaka manao an'izay satria lasa satria tsy izay no angatan'Andriamanitra amintsika fa ny angatan'Andriamanitra antsika hoe non il faut que tu vis la réalité dia il faut que tu affrontes la réalité ahafahanao mianatra zavatra sy ahafahanao comprendre kokoa certains principes voalazan'ny baiboly dia izay le izy fa enfin Facebook amin'izao TikTok amin'ny Facebook ny Instagram sy ohatran'izany efa tena mila mitandrina tena mila mitandrina tena mila mitandrina za zao tena matahotra mihitsy amin'ny zanako hoe izy mikirakira telefony ity dia ahoana ny resaka ty fou izay ny anany tena loatra fa ozy hoe bon j'espère que je serai la mère qui sera la meilleure amie de ses fils fa bon tsy eritreretina moa zany zavatra zany fa tena mampatahotra izay aloha fa velako nareo fa manaraka indray zany tsika miresadresaka dia mankasitraka indrindra amin'ny présence anareo rehetrarehetra fantatro hoe amin'izao fotoana izao rehefa fotoana ohatran'izao plus de ça 15e du mois zao somary un petit peu difficile amintsika rehetrarehetra miconnecte sy ohatran'izany fa eo nareo satria ina moa izy ity dia azo zavatra mahasoa anareo sy ny sisa zany moa zany izay foana teneko hoe tant que mbola eto dia izara zavatra mahasoa anareo foana anome conseil anareo foana dia izara aminareo foana ny expérience-ako hoe azo manao an'izany fa zany ny ainan'izao ka nisy zavatra ohatran'izao nitranga tanatin'ny fiainako fa izay le izy fa mahireza foana dia soyez béni dia nina zavatra mitranga dia azadiny foana ho mametraka ny zavatra izay hitahitaponao sy ny zavatra mahazo anao eo tovy eo pelatanan'Andriamanitra sy resao izy tena important be mihitsy zany fa raha vao tsy manao an'izay nareo dia tena viravirain'ity monde réel izay tena efa grave ity viravirain'ny Facebook ozy ny olona hoe saraka tamin'ny anina androany way misy any anina hono tsy lasa pire évangéliste intsony fa lasa hitako daholo ireny zavatra rehetrarehetra eny fa rehefa dinihanao le izy dia zany hoe tena du n'importe quoi zany veny dia hoenonao sy jerenao dia ampisinina natao hoe hiampitra négativité ianao avy eo aleo mijery zavatra mahasoa dia iny no mampivoatra anao rehefa mivoatra ianao dia mamirapiratreny ianao fa reny olona manao an'ireny zavatra ireny fiainany zareo eny efa anatina zavatra superficiel be dia anatin'ny ahoana zany hoe anatin'ny profit-any no ahoana re zany bon tsy haiko hoe ahoana mi-expliquer anareo an'izany fa tiako tenena aminareo fotsiny hoe rehefa zavatra tsy mahasoa dia zapeo izay fotsiny le izy zay gros bisous daholo dia manaraka indray dia manaraka indray